Diovy amin'ny ranao aho Jesosy a. Mifona any amin'ny zavatra rehetra izay nataoko tany aloha tany, mety mbola tsy nibebahako teo anatrehanao izany Tompo o. Mangataka ilay Fanahinao Masina aho Jesosy a. Mba tena hoe hampatsiahy ahy Jesosy a. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy a. Sasao amin'ny ranao aho Jesosy a. Mamelà ny heloko. Miambena ianareo, miambena ianareo, fa tsy fantatrareo izay vidy tomponareo. Fa tsy fantatrareo izay vidy tomponareo. Miambena ianareo, na ianareo eran-tany ara izany. Ianareo eran-tany ara izany. Miambena ianareo, fa ho avy ny fanjakan'Andriamanitra. Ho avy ny fanjakan'Andriamanitra. Efa mby akaiky izany. Efa mby akaiky izany. Efa manozongozona ny tany Andriamanitra. Efa manozongozona ny tany sy ny lanitra Andriamanitra. Miambena ianareo, mijoroa ianareo, ovay ny famindranareo, mivavaha mandrakariva ianareo, mibebaha ianareo, mibebaha ianareo, ovay ny fiainanareo, ovay ny fiainanareo. Aza miahy ity tany ity, aza miahy ity tany ity, fa ho may ity tany ity, ho may ity tany ity, sy izay rehetra eo aminy dia ho may, ho may avokoa, fa ny fanahinareo ihany no vonjen'ny Tompo. Raha mibebaka ianareo, raha mandeha amin'ny fahintsiana ianareo, dia hamela anareo ny Tomponareo. Dia hamela anareo ny Tomponareo. Miovà ianareo. Mifohaza ianareo. Mifohaza ianareo. Efa akaiky ny Tomponareo. Efa akaiky ny Tomponareo. Aza variana ianareo. Mibebaha ianareo. Mifohaza ianareo. Manompoa ny Tompo ianareo. Aoka izay, aoka izay ny faharatsiana rehetra, fa ho avy ny Tompo. Ho avy ny Tomponareo. Ho avy ny Tomponareo. Mijoroa ianareo, mijoroa ianareo, mifohaza ianareo, mifohaza ianareo, mibebaha ianareo, mifankatiava ianareo, tahaka ny fitiavan'ny mpirahalahy, tahaka ny fankatiavan'ny mpirahalahy, fa izany no tian'ny Tompo, izany no tian'ny Tompo, mifanompoa, mifananara, mifampahereza ianareo tsirairay avy. Fampaherezana anareo tsirairay avy. Tsisy intsony ny fotoana. Efa eo am-baravarana ny Tomponareo. Efa eo am-baravarana ny Tomponareo. Mihazakazaka ny tany sy ny lanitra. Mihazakazaka ny famantaranandro. Mihazakazaka ny famantaranandro. Eny, ho avy indray izao ny fety ho an'i Satana. Ho avy indray izao ny fety ho an'i Satana. Miomana ny gasy. Miomana ny eran-tany hanompo an'i Satana. Amin'ny fetin'ny maty, tsy naniraka anareo hanao izany aho zanak'olombelona. Tsy naniraka anareo hanao izany aho zanak'olombelona. Tsy mety mankatò ahy ny asan'ny tanako. Tsy mety mankatò ahy. Maro ny fanahy maro latsaka any amin'ny helo. Maro ny fanahy maro latsaka any amin'ny helo. Eh, mipotsina. Mipotsina ny helo. Toy ny paozin'olombelona. Mipotsina eo amin'ny kibon'ny helo. Tsy mety voky! Tsy mety voky ny fiaina-tsy hita! Tsy mety voky ny fiaina-tsy hita! Mba ny milatsaka any amin'ny helo ny amin'ny tsy fankatoavana, ao anatin'ny fanompoan-tsampy, ao anatin'ny filan-javatra, fitiavana ny tany, dia very ny oloko, very ny oloko. Miovà ianareo, miverena dia mbola misy ny fotoana, fa Andriamanitra tsy azo vazivaziana ao. Fa izay afafinareo no jinjaiko, zanak'olombelona. Izay afafinareo no jinjaiko. Mialà fanompoan-tsampy, mialà fitiavana ny tany. Fa raha izany dia ho very ianareo. Ho very ianareo. Tsy hisy intsony ny fanafanany amin'ny ota. Rehefa latsaka ao ianareo dia tsy ho afaka intsony. Dia mbola misy ny famindram-po. Izay omeko anareo zanak'olombelona, dia miverena ianareo, manompoa, mijoroa, mihainoa ny teniko. Mialoha ny teniko mba ho voavonjy ianareo, fa raha tsy izany ny sabatry ny Tompo no miandry anareo zanak'olombelona. Tsy hisy intsony ny fanafana ny amin'ny ota, tsy hisy intsony, tsy hisy intsony rehefa lasa any ianareo. Ranomaso mandrakizay, tsy afaka maka anareo intsony aho, tsy afaka manavotra anareo intsony aho, dia mbola misy ny fotoana. Dia mbola misy ny fotoana, araka ny tenenin'ny mpanompoko teo, dia tokony hibebaka foana ianareo. Mijoroa, aza valiana amin'ny tany.